le teneniko isan'andro an, tsika Malagasy tsy dia tsara loatra lalaovina Facebook. Ny azo tenenina fotsiny aloha mbola tsisy fampisamborana zay no mahagaga anay, mifanontany zahay rehetra io hoe iza le nivoahan'le didy, tsisy didy fampisamborana nivoaka teo na taiza na taiza, zay no mahagaga ahy fa tiako tsindriana kely fotsiny an, ny zavatra mba tiako hisintomana ny sain'ny Malagasy dia miala tsiny hampiasa teny frantsay kely aho an, en politique il n'y a pas de hasard hein, tout est calculé. Io fifanesinesen'ny zavatra succession na événement io an, mba somary hisintomako ny saintsika ihany izy io an, misy dikany zay fotsiny no teneniko. Ahoana le hoe efa tsy miaramila intsony aho izao fa hivel fa ho lasa sivily? Nisafidy ny lalana sivily aho fa tsy niteny aho ny officier officier mandrakizay foana fa nisafidy ny lalana sivily satria hiteny imasom-bahoaka ohatran'ny ataonareo zao zay le nisafidy ny lalana. Ya. Manahoana indray tompoko le mahakasika an'ireny fanambaran'ny colonel Patrick izay mahatonontonona ny. Efa nivaliako teo an. Misy resaka colonel ny amin'ny hoe misy ny mpanao kolikoly manodidina anao, misy ihany koa ny mafia. Manahoana ny fandraisanao an'izay? Raha izaho, raha izaho le olona milaza an'izany an, dia mamoaka dossier ho entina aty amiko aty. Entina aty amiko aty fa efa anisan'ny zavatra ady ataoko ny ady amin'io resaka kolikoly io. Dia hoentiny ety amiko aty. Tsy tokony hatahotra izy. Ny ezaka nataonay hatramin'izao angamba manaporofo fa miezaka miady mafy izahay amin'ny zavatra tsy rariny teo aloha. Ary mahagaga ahy tsisy miteny ilay izy rehefa mivoaka any amin'ny conseil des ministres eo, nisy ezaka goavana be nataonay tamin'ny conseil des ministres farany teo ho an'ny vahoaka malagasy dia tsisy miteny. Voaresaka foana ihany. Firenena teo aloha ihany koa indray sy ny mpanjaka ny Soaetia, manahoana ny hevitry ny fitondram-panjakana malagasy? Efa nanao fanambarana izahay tamin'ny page-n'ny présidence, tamin'ny page-n'ny présidence efa nanao fanambarana ary iny no position raisinay, tsy ovanay velively mihitsy iny na oviana na oviana fa hoe fanitsakitsahana ny fiandrianam-pirenenan'ny Malagasy ireny zavatra natao ireny ary fanitsakitsahana, fanosihosena ny rà latsaka tamin'ny tolona izay nataon'ny tanora sy ny vahoaka Malagasy tamin'ny volana septambra. Izay ireny zavatra ireny ary tsy ekena ireny. Anisan'ny mampimenomenona ny olona Andriamatoa Filoha ilay hoe ny forongo, ny forongony miara-miasa amin'izao fitondrana fanavaozana izao. Izay no tena hoe olana, inona ny azonao ambara tompoko? Fa anatin'ny miasa mikasika an'izay izahay, mbola ho hitanareo ato ho ato. Izay no Aiza tompoko le évaluation an'le asa? Mbola ho hitanareo tsy ho ela. Izay le havaniko teo. Mety hisy fanovana praiminisitra mahakasika an'izay satria voaresaka matetika hoe anisan'ilay Mbola anatin'ny manao an'le tombana anie izahay, izay le novaliako teo hoe ho hitanareo tsy ho ela ny valin'izay. Fa mbola hiatrika cyclone aloha tsika izao, mbola misy vahoaka malagasy ho azon'ny cyclone, dia izaho manokana tsy mieritreritra izay fanambarana any amin'ny facebook sy ny rehetra sy ny politika ihany na niseho tary Eswatini sy ny namany fa vahoaka malagasy any Toamasina ho azon'ny cyclone izao no todiako, todianay manomboka tolakandro.